Namal ni antsony filoham-pirenena ny amin'ny fanomezan-tanana amin'ny famonjena ny mponina ianjadian'ny mosary any atsimon'ny nosy Etazonia ary nitondra fanampiana mikasika izany. Androany teny amin'ny lapany Iavoloha no nanolorana izany tamin'ny fomba ofisialy. Vola Ravoavy Cécile Coutorsan. Mitetina zatapitrisa dolara no fanampiana ny entin'ny Etazonia amin'ny alalan'ny sampandraraha amerikanina misahana ny fampandrosoana iraisam-pirenenana ny USAID entina iadiana amin'ny tsy fahampitsakafo any atsimo sy atsimo atsinanany nosy. Tetikasa telo no hitondrana ny fanampiana dia nitetikasa firanga izay hitondrana fanampiana vonjimaika amin'ny tetina folo tapitrisa dolara ho an'ny mponina maherin'ny 7 arivo sy 6 alina sy iray hetsy any amin'ny faritra atsimo andrefana sy androy izay tena voankere. Araka ny fitsaboana ny zaza latsaky ny 5 taona tratrany tsy fanjarin-tsakafo no tanterahana ao anatiny io tetikasa voalohany io. Faharoa ny tetikasa fampandrosoana maharo izay mitetsina 5.70 dolara ary aritra 5 taona tetikasa ity izay amaly ny filanaran-tsakafo maharitra ho an'ny mponina marefo maherin'ny 6 arivo sy 7 alina sy 6 hetsy ao atsimo andrefana sy androy. Ny tetikasa fahatelo dia ny fiovana izay maharitra 5 taona ary mitetsina 5.70 dolara ary entina ampianana ny tsy fanjarin-tsakafo eo amin'ny mponina maherin'ny 8 arivo sy 6 alina sy 7 hetsy any amin'ny faritra vadivavy fidivonana sy atsimo atsinanana. Nambarany masovoan'ny Etazonia miasa somony eto amintsika fa ireo tetikasa ireo dia hiara-hiasa akaiky amin'ny fanjakana malagasy. Naneho hatrany ihany koa ny favonoana ny Etazonia mba hiara-miatrika ny olana amin'ny tsy fanjarin-tsakafo misy eto Madagasikara. Ny filoham-pirenena Andry Rajoelina dia naneho ny fankasitrahana ny Etazonia. Nambarany ihany koa fa tsy ny famonjena fo hiezaka ihany no jerena fa efa mamaritra ihany koa paikady entina mingorana ny mosary miverimberina ny atsimon'ny nosy tao anatin'ny 5 taona ny fitondrana miaraka amin'ireo mpiara-miombina antoka. Alamiana indrindra fotoam-pandraharaha ny fitondram-panjakana miady amin'ny kerehan'ny atsimo. Izay indrindra no natonga ny tena volany hitantana ny firenena sy lany hofoana repoblika dia ny toerana notsidiako voalohany dia tany atsimo. Ny antony dia tsy mba olona mifidy, tsy olona manankara-pividianana izy ireo, fa noentina nampiseho ny hoe anisan'ny zava-dehibe ary olana tsy maintsy vahana izany olana amin'ny tsy fanjarin-tsakafo izany. Efa antona maro 5 taona mahery no maro ireo ankizy matin'ny mosady, matin'ny anomanana. Ny antony a dia tsy nahomby ny tetikasa izay napetratsika hatramin'izay. Manomboka izao tsika dia maromaro ny zavatra apetraka ao anatin'ny fiezaka, fa indrindra ao anatin'ny lafitrezaka koa izany. Ao anatin'ny fiezaka dia hojerevantsika ny fomba amonjena farak'izay aingana ireo olona rehetra any amin'ny faritra androy, any amin'ny faritra anosy izay any atsimo ny anosy ny malagasy. Isorana ny governemanta amerikana miaraka amin'ny USAID fa dia namaly aingana dia aingana izany andro izany ary izay nanokana tito vola izay omeny fatsindrana na don araky ny fitenenana izay mitentina 100 millions de dollars hoentina amatsiana, hoentina indrindraindrindra anavotana an'ireo mponina any atsimo rehetrarehetra ao anatin'ny programa manakitelo. Raha ny fantatra dia misy 8 arivo sy 7 alina sy 3 hetsy sy 1 tapitrisa ny voan'ny mosary any atsimon'ny nosy ka ny 2 hetsy amin'ireo no tratra ny tsy fanjarin-tsakafo lalina. Nambaran'ny filoham-pirenena fa ny fanafoanana tanteraka ny kere no tanjona.